tenako raha mijoro eto hisolo tena ireto tanora maro manerana ny Nosy. Tsy zokiny aho fa zandriny ary tsy rainy fa zanany. Saingy entana tsara feno natao tsara zara ary teny nifampiarahana vao notanterahana, nomeny izany ka maso lanto fa raha tsy azo kosa banjoko. Tsy ho Tsy ho sorisoritako toy ny volo ny fiarahabana antsika mianakavy fa ho bangoko ho tokana ka ho fintiniko amin'ny hoe salama tompokolahy. Finaritra tompokovavy. Tafavory eto isika mianakavy, atambatry ny ra iombonana maha Malagasy sy ity tanindrazana malala ity. Tafavory hifampiera ny amin'ny hitantanana ity firenena iombonana izay eo an-dalam-pitana amin'ny endri-piarahamonina vaovao. Ao anatin'ny savorovoro isika izao. Savorovoro namoizana aina, na kamboty tsy satry, nampanano-tena tsy fidiny, ary nahafolaka an-danto ny tanora marobe. Nefa inoanay ihany fa savorovory hilantoana hitondra antsika amin'ny fanovana ho amin'ny tsara hatrany. Tsy ho tratra anefa io tanjona io raha tsy ny vondron-kery samihafa no miara-misalahy. Isan'ireo ny tanora. Tanora izay heverina fa ho avin'ny firenena mandrakariva na dia hery velona mampihodina ny raharaham-pirenena amin'ny fahatanorany aza. Izay tsy fanekena ny maha ankehitrinin'ny firenena ny tanora izay indrindra no manesotra aminy ny zo ho mpitarika, ny zo ho tompon'andraikitra amin'ny sehatra maro. Vokatr'izany, toa irony karazan'asa tsy ilana asa saina sy famoronana fa ilana herin-tsandry irony no ankinina amin'ny tanora. Marina fa manaja ny fizokiana sy ny antanan-tohatra eo anivon'ny fianakaviana ny Malagasy, nefa Mba omeo lanja koa ny fizokiana ara-pahaizana sy ny fahaiza-manao izay nateraky ny fankanesana an-tsekoly ary takian'izao vanim-potoana misy antsika izao. Tsapa mantsy fa mamokatra manam-pahaizana isika saingy vokatra maro miaraka amin'izany koa ny tanora tsy an'asa. Fantatsika anefa fa tsy maintsy mivelona sy mamelona koa ny tanora. Vokatr'izany ary, vita ny hatramin'ny mandatsak'aina mba hanatanterahana an'izany asa famelomana izany. Aiza ilay soatoavina malagasy mitandro aina ka nilazana hoe manan-kasina ny aina? Mety ho vokatry ny fahadisoam-panantenana tamin'ny tolona rehetra nisy teto amin'ny firenena, izay nahitana fa ny rano tanora anie no zary mahalonaka ny saham-pitolomana e! Manontany antsika mianakavy ny tenako, moa ve efa misy singa iombonana hamaritana ny atao hoe tanora malagasy? Tsia hoy izahay, satria tanora gasy ray sy gasy reny no eto saingy vahiny fomba fihetsika. Ry ray aman-dreny, ianareo no nahatoy izao anay, nahatonga anay ho tanora vanona, ho tanora masina ary ho tanora sahy. Antenainay zanaka fa tsy ny hahita anay hikorosifana noho ny hakiviana amin'ny tsy fahitana sehatra ampiharana ny fahaizana amam-pahalalana anananay no sitrakareo, fa ny hahafahanay hampiadana ny taranaka any aoriana sy hamaly babena anareo. Tompokolahy sy tompokovavy, Iankinan'ny ho avin'ny isam-batan'olona sy ny fianakaviana rehetra ary ny firenena mihitsy izao atrikasa izao. Manana soa iombonana isika dia ny tanindrazana ary manana reny iombonana koa dia ny firenena. Koa meteza re, noho ny fifampiherana, anjakan'ny fifandeferana sy fanetren-tena, hitsabo an'i Madagasikara reny malala fa trotraka loatra izy ka mila hiankina amin'ny hafa fa tsy antsika zanany. Efa natombokay tanora ny fametrahana ny lanja sy ny hasin'ny maha tanora. Hotohizanay izany ka izao fandraisanay anjara izao dia hamaritra singa iombonana ho an'ny tanora malagasy dia ny hoe tanora mandray andraikitra ary tanora tompon'andraikitra. Amin'ny ho avy ary, tsy ho vesatra. ary tsy ho henatry ny firenena intsony ny tanora malagasy satria hisy azy avokoa ireo sehatra rehetra eto amin'ny firenena na an-tsaha na an-tanàna na eny an-dalana eny na ao amin'ny birao. Tsy ho mpanatanteraka fotsiny ihany fa ho mpamolavola sy ho mpitarika ihany koa. Ry tanora, mijoroa ho an'ny tanindrazana. Atreho ny ankehitriny dia ho tsara ny ho avy. Anjarantsika tanora izao, aza adino fa ny teny midina ifampiarana sy ny teny miakatra ifampizarana izay no baikontsika. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompoko vavy.